Mozika rap zany amiko ekena fa niainga tamin'ny fety ny tantara, ny tontolon'ny hip hop sy ny rap niainga tamin'ny fety, fa avy eo nihitatra izy, mitondra message izy hoe mijaly ny maratra tany Etazonia. But as the world turned, I learned life is hell. Living in the world no different from a cell. Ohatrany hoe karazana haut-parleur zany reo rappeur mitondra zay hafatra zay de io naiza naiza rehefa mbola misy mahantra, misy tanora, misy cité, misy kolotsaina tanàn-dehibe, de misy rap, de misy tanora, de misy hafatra. Début, j'ai dû commencer tout seul. Puis on est devenu 10. Puis on est devenu 100. Puis on a dépassé les 1000. Voalohany izy raha eran'izao tontolo zao eto Madagasikara izy rehefa tsy fahatelo de faharoa eto amitsika. Raha fahaizany Malagasy kabary, manoratra, hoentina ao anatin'ny rap, dia tokony azo ampitana hafatra mavesatra tsara sy mety amin'ny tanora. Ankabeazany universitaire daholo, mianatra daholo ny mpanao rap, ary mpihaino azy koa raha olona mianatra daholo tsy nidina misy zay faranitan-tsaina ny mpanoratra zay. Aza jerena amle atanoranay fa so mantsy misy anao de mba ho atoronay. Raha ohatra ianao tena mampianatra be loatra anatin'le rap, dia iliky ny tanora. Samy manana mianatra ho azy io, fa raha tena hitaizy mitarika tanora de tsotra. Yo, mahaiza mitsako tsara sokendo. Ah, mitsako tsara sokendo. Sokendo, sokendo. Tsinjovy tsara no avy fa sokendo. Tamin'ny 1979, 1980 tamoany. Window, watching all the cars go by, roaring as the breezes blow. A crazy lady living in a bag. Flash and the Furious Five, Many Many, betsaka raha atahorana tsy mahafantatra an'izany, fa tsy manino, tsisy nahitana ankibondreny fa mijery tena Google nareo de efa mahita fa aza Facebook zay nanao an'le hoe The Message, mampianatra ny olona hoe mila miteny, mila maneho hevitra, aseho io fiainanareo tena lazana, lazao tatatatao ambony rian'ny tompony andraikitra. Public Enemy misy hoe "Fight the Power" zany. Gotta give us what we need. Our freedom of speech is freedom of death. We got to fight. Frantsay NTM zay aminy. Rire ininterrompu, arrestation impromptue, maire d'arrondissement corrompu. Laisse pas traîner ton fils, laisse pas traîner ton fils. Si tu veux pas qu'il glisse, ramène du fils. Laisse pas traîner ton fils, laisse pas traîner ton fils. Misy andry Petit Frère tamin'ny 88. Frère a déserté les terrains de jeu. Il marche à peine et veut des bottes de 7 lieues. Petit frère veut grandir trop vite, mais il a oublié Malagasy. combien sert de courir. Petit frère. Be dia be gasy aloha elapitsika tsy ho voatanisako eto, fa be dia be, be dia be mitondra hafatra mahafinaritra. Daholo nanao hira hoe "Maimbomaimbo" tamin'ny 95, misy andry Takotasika. Takotasika be. Inona moa ty le hira Takotasika be, fa hira efa taloha be le anankiray le misy hoe "Very ty kolotsaina gasy, very ty", alarme hoe le kolotsaina malagasy mila tazominao, mila fikirinao, fa aza ariana koa ny an'ny hafa. Ny Rabosy efa elaela ihany, fa reny mitondra message be dia be reny malaza indrindra, fantatry ny tanora. Mety tsy fantany fisian'ilay hira hoe "Fair play" ohatra any agrady, fa zany zao hira mitoriny hoe filaminana, lalao madio, fifanajana, éducation daholo. Même si les milliards te sont tombés, tu te sais. Dans la vie, bébé, y a pas que l'argent et le succès. Y a aussi des valeurs telles que le respect, la reconnaissance. Raha hoe hitaiza, hitarika tanora any amin'ny lalana mety tsara amin'ny fiainana sady tsy maty rakendry le rony io zay tsy ahitana voly ty hira tsy mampifety zay ny zavatra mampalahelo fa aza kivy raha te ianao tanora. Raha teo koa moa milalao an'le izy le mozika koa ho an'ny tanora, ina revin'ny tanora? Smoking cigar. Aza mandihy na mbola kely na lehibe ye, na mbola kely na lehibe ye, aza mijanona mandihy. Tsy mikiana koa satria tena efa tanora, efa nanao hira hoe aza mijanona mandihy. Tsy maintsy misy fotoana ianao tsy maintsy hoe ke tapitra eto mandihy aloha, de mijery mandihy rey zany zao voalohany indrindra le izy eto Madagasikara. Misy concours na projet nataon'ny ambassade américaine fahalalana ny démocratie. démocratie eo anivon'ny tanora eny amin'ny lycée amin'ny alalan'ny soatoavina hip hop sy rap. Zay le anaran'le boky. Ny anaran'le film: Firenena Hip Hop, Filaminana, Fahalalahana, Firaisankina. Goavana be ao anatin'ny culture hip hop sy ny rap zany, kanefa ny zavatra goavana be ao anatin'ny hoe zany hoe démocratie resahana isaka mendrika zany. Avoakako tsy ho ela ny bande annonce izy io, trailer zany amin'ny teny anglisy. Manamboatra ny kolotsaiko saika ravo fo amin'ny fokon'olo loatra ndra tsy mandava ny hôpital le kofiny sacre ho kamika represent hardcore avy.